Faly miarahaba antsika rehetrarehetra indray amin'ny fotoana izay nifanomezana androany. Androany isika dia mbola hiverina ihany amin'ny code de nationalité izay manazava ny nahavery ny zom-pirenena malagasy ho an'Andriamatoa Andry Rajoelina ary hamafisiko tsy izy very nationalité akory no atao hoe fototry ny olana fa izy tsy manana nationalité nefa nilatsaka ho fidiana tamin'ny 2018 any izany ny olana hoe mbola filohan'ny Repoblika ve Andry Rajoelina amin'izao antsika miteny izao sa tsia ary manan-kery ve sa tsy manan-kery ny filatsahany ho fidiana izay nataony tamin'izany 2018 izany. Eto izany dia ho entintsika ny tolotsoratra nomen'ireo groupe de cadres et d'intellectuels COCA izay ao anatin'ny GCICC any Madagasikara. Ry zareo izany dia nanoratra ary nalefany eraky ny tambazotra ny rehetrarehetra teny ka dia nalainay izany mba ho vakianay aminareo. 16 pages, 19 pages io document io dia izay no nahatonga ahy hoe andraso ho vakiako aminareo dia ho fintiniko ilay izy dia ho entiko aminareo izay ambangovangony manazava ny position an-dry zareo mikasika an'ity. Sady mazava ho azy moa izany mba hoe hevitr'ireo izay manam-pahaizana sady mpandinika ary manana toerana ambony ao Madagasikara ankoatran'ireo izay manohana be fahatany an'ity fitondrana ity. Ka hovakiko kely amin'ny teny frantsay ilay izy dia avy eo aho sady manazava ihany amin'ny teny gasy. Na izany na tsy izany dia ireo izay andalany ka mihoatra ny ataontsika hoe cadre intellectuel izany dia tsy hovakiko satria misy ihany ny resaka vie privée ato anatiny, za fantatrareo fa tsy miditra amin'ny vie privée an'olona ka dia misy partie tsy hovakiko izy ireny fa ny anarana fotsiny no tononiko. Dia hanomboka ary tsika izao. La portée pratique de l'article 42 du Code de nationalité malgache relative à la perte de la nationalité. Cas de Andry Nirina Rajoelina par le groupe des cadres et d'intellectuels COCAGCICC. Zay zany ny mpanoratra. À l'approche de l'élection du président de la République de Madagascar prévue les 9 et 20 décembre 2023, la question de la jouissance de la nationalité malgache de tout candidat à ce poste exigée par l'article 46 de la Constitution du 11 décembre 2020, 2010 défraie la chronique nationale et étrangère depuis la scandaleuse révélation de la nationalité française de M. Andry Nirina Rajoelina, chef d'État en exercice et candidat potentiel à sa propre succession. Ses partisans inconditionnels, mais aussi ses farouches adversaires, identifiés comme des juristes de formation professionnelle, occasionnelle ou de pseudo-juristes, s'invectivent publiquement dans les médias, bureaux, rues et domiciles, en se fondant sur des arguments pêle-mêle juridiques, politiques, géostratégiques, civiques, moraux ou tout simplement pour la défense d'un pur intérêt personnel pour être considéré par le président de la République actuel ou éventuel. Tsy ho teneniko ny tohiny. Par certains de ces intervenants imprudents, tels que la ministre de la Communication et de la Culture, Lalatiana Rakotondrazafy, Madame la PCA de Madagascar Airlines, Rina Rakotomanga, Madame la garde des Sceaux, ministre de la Justice, Landy Mbolatiana Ramanantenasoa, Madame le ministre de l'Éducation. Ty misy zavatra kely mila hamafisina. Madame la ministre de la Justice Mbolatiana Ramanantenasoa, déjà surprise pour corruption au TPI Anosy, puis affectée comme sanction à Miarinarivo, mariée à un avocat de Mamy Ravatomanga et du pouvoir. Zay zany tsara fantatrareo hoe efa nisazy. Amina corruption zany minisitry ny fitsarana io ary nahazo affectation disciplinaire. Madame la ministre de l'Éducation nationale Michel Sahondrarimalala, Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement Christian Ntsay, ancien ministre des Mines et des Ressources stratégiques par intérim, impliqué dans les trafics d'or vers Dubaï, Comores, exécution d'ordre d'arrestation, de magouilles de toutes sortes, comme les monopoles d'exportation de vanille, attribution illégale de marchés publics, etc., etc. Messieurs les députés Keran Idealson, associés à des affaires de trafic d'influence, escroquerie, corruption dans des dossiers au parquet d'Antananarivo dans les années 2016-2018, surpris de ses forfaits et finit par être limogé en 2018 de son poste de directeur des affaires juridiques à la présidence. Il a été grassement corrompu par Mamy Ravatomanga dans sa proposition de loi portant modification de la loi 2016-021 du 22 août 2016 sur les pôles anticorruption. Raoul Dine, impliqué dans les affaires de corruption et trafic d'influence dans des dossiers de litige foncier. Ireo zany olona mpiaro ny fitondrana, inconscient de la légèreté de leur connaissance juridique, parlant à tort et à travers, se comportant comme au royaume des aveugles les borgnes sont rois, doivent se rappeler que, selon un passage de l'exposé des motifs de l'ordonnance 60 064 du 22 juillet 1960 portant code de la nationalité, le droit de la nationalité est en effet complexe. Son application suppose la connaissance et la pratique des principes généraux du droit international privé et aussi du droit public et celle de la procédure civile. Zay zany voalazany ny préambule nyty taratasy nosoratany GCICC ty. Aussi, pour éclairer l'opinion publique et dénouer la problématique sur l'effet juridique de l'acquisition volontaire de la nationalité étrangère par un Malgache majeur, ferons-nous le devoir d'exposer avec objectivité la présente étude sommaire détachée de la personnalisation du thème pour ou contre son Excellence président Andry Rajoelina. Si le principe posé par l'article 42 du Code de nationalité malgache est clair, la mise en œuvre fait l'objet de profondes controverses dans le cas du président de la République. L'exposé théorique du principe posé par l'article 42 du Code de nationalité malgache et son application. Voalohany indrindra, le principe. L'article 42 de l'ordonnance 60 064 du 22 juillet 1960 portant code de la nationalité malgache pose clairement le principe selon lequel tout citoyen malgache majeur qui acquiert volontairement une nationalité étrangère perd sa nationalité. Io zany principe: perd la nationalité malgache, le Malgache majeur qui acquiert volontairement une nationalité étrangère. Cet énoncé clair n'a pas besoin d'interprétation. Certains politiciens et hauts responsables intervenant dans le cadre des débats sulfureux du contexte de préparation de l'élection présidentielle de 2023, trouvant le principe posé par l'article 42 du Code de nationalité préjudiciable à leurs candidats potentiels, soutiennent qu'en vertu de l'article 45 du Code de nationalité, la perte de nationalité par un Malgache ayant une nationalité étrangère est subordonnée à une autorisation du gouvernement malgache. Un tel point de vue procède d'une grave hérésie juridique dans la mesure où ces adorateurs du président Andry Nirina Rajoelina confondent volontairement ou par ignorance le cas de perte de nationalité malgache par un Malgache majeur qui acquiert volontairement une nationalité étrangère prévue par l'article 42 avec celui du Malgache majeur ou mineur ayant une nationalité étrangère acquise volontairement ou non, qui est autorisé sur sa demande. par le gouvernement malgache à part la qualité de malgache prévue par l'article 45. Averiko kely sady azavaiko amin'ny teny gasy. Afangarony reto mpomba anjambany président Rajoelina ny Malagasy izay mangataka kitsim-po izaka zom-pirenena vahiny, nefa izy ao anatin'ny fahafenoana taona. Afangaro amin'ireo Malagasy izay manana zom-pirenena vahiny, mety hoe nananany par filiation io na nananany par effet familial io, na izy nandova na izy metisy, ary ireo olona ireo dia mametraka mangataka ankitsim-po volontairement ny anary izany zom-pirenena malagasy zany. Tsy voatery ho mana nationalité angataka nationalité vaovao izy a, fa mety efa manana nationalité hafa ankoatran'ny gasy izy a, fa mangataka ny anana nationalité malagasy, anala ny nationalité malagasy aminy. Ireo zany a dia voalazany article 42 sy 45, dia afangaro voraka le izy. Avy eo, il s'agit évidemment de deux cas différents. Dans l'article 45, le malgache majeur ou mineur, d'abord, peut n'avoir pas accédé à la nationalité étrangère volontairement, comme tel est le cas de l'article 42. Ensuite, il est autorisé sur sa demande par le gouvernement malgache à perdre la nationalité malgache. Alors que dans le cas de l'article 42, s'agissant uniquement d'un malgache majeur, il n'y a ni demande de l'intéressé de perdre la nationalité malgache, ni une autorisation du gouvernement malgache à perdre cette nationalité. Une autorisation inutile puisque cette perte est de plein droit dès l'acquisition de la nationalité étrangère. Averiko le izy zany le nazavaiko teo. Ao amin'ny article 42 dia feno taona ilay olona mangataka ary tsy nanana fa tsy nationalité malagasy izy amin'ny fotoana izay nangatahany, kanefa nanapa-kevitra izy anana nationalité vaovao hafa. Amin'izay fotoana izay dia voalaza mazava ao amin'ny article 42 fa rehefa mangataka nationalité hafa ianao dia mijanona treo ny ma malagasy anao. Ao amin'ny article 46 dia mameno an'izany hoe amin'ny fotoana izay azahoanao nationalité vaovao hafa vahiny dia mijanona treo ny nationalité malagasinao ary mijanona treo koa ny fanomponao any Madagasikara. Ho an'ny article 45 indray izay voalaza hoe perd la nationalité malgache, le malgache même mineur qui est autorisé sur sa demande par le gouvernement malgache à perdre la qualité de malgache. Cette autorisation est accordée par décret. Le mineur doit, le cas échéant, être autorisé ou représenté par les conditions prévues à l'article 36. Izany dia midika hoe misy olona manana double nationalité fa tsy voatery hoe nangataka izy tamin'izy feno taona. Tsy tamin'izy feno taona no nangataka an'io fa mety efa izy taloha. Na izy feno taona nangataka nationalité allemande, dia tsy maintsy mangataka ny autorisation io izy satria ny nationalité allemande dia tsy manaiky anao anana nationalité hafa ankoatry ny allemande. Dia izay no angatahana autorisation satria ilain'ilay dossier anao any amin'ny République fédérale d'Allemagne any izany zavatra izany. Ho an'ny article 42 izay fenon'ny article 43 dia misy an'izao. Pour éviter davantage une éventuelle confusion, il importe de préciser que s'agissant d'un malgache majeur incorporé dans l'armée active ou inscrit sur les tableaux de recensement, en cas de dispense du service actif, l'article 43 subordonne cette perte de nationalité malgache à l'autorisation par décret du gouvernement. Eo zany dia. Exception amin'io article 42 io ny olona izay incorporé dans l'armée active na ny inscrit sur les tableaux de recensement. Ireo ihany no mangataka autorisation raha ohatra ka majeur izy no angataka nationalité hafa. Ny ankoatr'izay, voalaza ny article 43 ao amin'ilay hoe: toutefois, jusqu'à l'expiration d'un délai de 15 ans, soit de l'incorporation dans l'armée active, tsy Rajoelina zany, soit de l'inscription sur les tableaux de recensement en cas de dispense du service actif, tsy 18 taona na 25 taona koa izy ka hoe mbola inscrit ao anatin'ny service, ao anatin'ny tableau de recensement. Noho izany dia tsy valable aminy io, tsy mila zany izy mangataka ny autorisation io, satria voalaza ato amin'ny article 43 hoe: ne sont pas astreints à solliciter l'autorisation de par la nationalité malgache les exemptés du service militaire, les titulaires d'une réforme administrative et tous les hommes, même insoumis, après l'âge où ils sont totalement dégagés des obligations du service militaire, conformément à la loi sur le recrutement. Raha foiziko de zao: tous les hommes, après l'âge où ils sont totalement dégagés des obligations de service militaire, ne sont pas astreints à solliciter l'autorisation de par la nationalité malgache. Amin'ny teny gasy, tompoko, de midika zany hoe ho an'izay Malagasy rehetra na vita fanompom-pirenena na efa nihoatra ny taona anaovana an'izany fanompom-pirenena izany, fanompona maramila izany, dia tsy mila, pas astreint à solliciter l'autorisation, tsy mila mangataka autorisation de perdre la nationalité malagasy. Raha tsy ho an'ireo olona izay any Alemana de angataka autorisation, ary pièce obligatoire ao anatin'ny procédurany io le hoe autorisation de perte io, de izay vao misy an'io, fa ny ankoatran'izay tsy mila mangataka autorisation. Rehefa tsy mila mangataka autorisation ianao dia article 42 de miatra avy hatrany. Ces deux conditions fâcheuses signalées ci-dessus étant mises en évidence pour être écartées définitivement de la discussion, l'accent doit être mis sur le fait que si le principe de la perte de nationalité malgache par un Malgache majeur qui acquiert volontairement une nationalité étrangère est établi et n'est soumis à aucune condition, son application doit être clarifiée. Hiditra amin'ny andininy faharoa zao. Petit b, l'application, un grand B, l'application du principe posé par l'article 42 du Code de nationalité malgache. Se posent successivement les questions suivantes. Le principe posé par l'article 42 du Code de nationalité stipulant la perte de la nationalité malgache pour un Malgache majeur ayant acquis volontairement une nationalité étrangère peut-il être opérationnalisé automatiquement? Afaka miatra avy hatrany ve io article 42 io, ou faut-il l'intervention d'un acte officiel pour qu'il puisse servir à un usage déterminé? Ho azavaina ao anatin'ny andininy voalohany, petit a. Dans le second cas, de quel acte pourrait-il s'agir? Petit 2. Voalohany indrindra, discussion sur l'éventuelle nécessité d'un acte officiel d'opérationnalisation de la perte de nationalité malgache. Les opinions divergent sur l'application du principe de la perte de nationalité malgache. D'aucuns estiment que la perte de la nationalité malgache dans les cas prévus par l'article 42 du Code de nationalité est automatique, sans qu'il soit besoin d'un acte déclaratif de perte. Pour les tenants de cette position, l'affirmation de l'article 42 suffit à produire tous les effets du principe proclamé, duquel on peut tirer toutes les conséquences de droit pour les appliquer à toutes les situations. Pour d'autres, par contre, il faut l'intervention d'un acte officiel pour obtenir la réalisation de cette perte de nationalité. En réalité, de même qu'en vertu de l'article 1583 du Code civil français, La vente est parfaite lorsque les parties s'entendent sur la chose objet de la vente et sur le prix, mais l'établissement d'un acte de vente ou l'inscription dans le registre d'immatriculation au foncier est une formalité administrative nécessaire, non pas pour opérer le transfert de propriété de la chose vendue, mais pour servir d'instrument de preuve ou pour organiser une publicité et permettre une mutation. Il est incontestable que la proclamation du principe de perte de la nationalité malgache prévue par l'article 42 vaut par elle-même. Averiko tsara raha zavaiko amin'ny teny gasy. La proclamation du principe de perte de la nationalité malgache prévue par l'article 42 vaut par elle-même. Ny fanona ny fipetrak'io principe-na fahaverezan'ny zom-pirenena malagasy zay voalaza amin'ny article 42 io dia manan-kery avy hatrany ary mahafeno ny tenany, zay no tiany tenenina. En effet, pour les cas de perte de nationalité malgache prévus par les articles 43, 45, 48 et 49 du Code de nationalité malgache, le législateur conditionne expressément cette perte à l'autorisation par décret du gouvernement, alors que la loi n'a pas prévu une telle disposition dans le cas de l'article 42. Tiako iverenana amin'izay dia izao: ireo olona milaza hoe mila décret, mila décret, mila décret, ny toerana ny ka mila décret dia ireo voalaza reo hoe article 43, 45, 48 et 49. Fa rehefa tsy milaza ny lalàna hoe mila décret ny article 42, dia tsy mila décret izany. Ao amin'io article 49 io dia voalaza le, raha tsy diso tamin'ny herinandro no nanazavako an'izay, hoe raha ohatra ianao mizaka zom-pirenena malagasy nefa ianao miditra ao anatin'ny tafika vahiny na miasa amina service public vahiny, ka fantatry ny fanjakana izany zavatra any, dia manao manome anao izy lettre d'injonction de cesser immédiatement ce service dans l'armée ou dans un service public, satria tsy azo atao ho an'ny olona tsy mizaka ny zom-pirenena anankiray ka tsy niraha ny firenena malagasy ianao andeha hanao an'izany asa zany. Tsy azonao atao izany satria manitsakitsaka ny fiandrianam-pirenenao sy ny fiandrianam-pirenen'ilay firenena vahiny. Andry Rajoelina zany amin'izao tsika miteny zao dia tokony anaovany ny firenena frantsay injonction anatsahatra avy hatrany ny fitsabahany ao amin'ny raharaham-pirenena malagasy sy ny fitsabahany amin'ny secret défense nationale amin'ny mahalehibe an'ny tafika azy amin'io fisandohana ny mahafilohan'ny repoblika azy io. Raha vao tsy manao an'izay izy, dia mitovy amin'ity article 49 ity ka mety avery ny nationalité izay ananana. Izay ao anatin'ny article 49 zay no voalaza ao anatin'ny article 50 et suivant, 53 ny Code de nationalité malgache, mila décret ny gouvernement izay ahafahana ihany koa manao recours ny décret avoakan'ny gouvernement. Amin'izay zany dia izy no manapa-kevitra anatsahatra anao amin'ny fizakana ny zom-pirenena malagasy satria ianao tsy nanaraka ny injonction izay nataony anatsarana ny asa izay nataonao, na amin'ny tafika vahiny na amina asa service public vahiny. Tsy miditra lalina amin'izay tsika fa manaraka izany hidirana lalina, fa ny androany aloha dia hiverenako ny fanazavany ny GCICC. Le principe posé par l'article 42 du Code de nationalité malgache est que tout Malgache majeur qui acquiert volontairement une nationalité étrangère perd de plein droit la nationalité malgache, mais un acte de formalisation d'une double constatation de la majorité du Malgache. Et de l'acquisition volontaire de la nationalité étrangère pourrait être nécessaire, non pas comme une condition exigée pour la perte de la nationalité malgache, mais pour la faire valoir en tant que besoin. Zany hoe raha ilaina ozy izy zany ty article ty, ny formalisation an'izay de raha amin'ny fotoana ilana anazy. Zany hoe raha ohatra zany amin'izao fotoana ahafantarantsika izao hoe Andriamatoa Andry Rajoelina dia mizaka ny zom-pirenena vahiny. Tsy fantatsika izany taloha, tsy fantatry ny HCC izany taloha, ary tsy fantatry ny fitsarana mahambaratonga isan-karazany izany taloha. Fa amin'izao zany dia mila ny acte de formalisation io tsy hoe anaporofona fa tsy manana an'le nationalité Rajoelina, fa mi-confirme an'izay. Zay le mahatonga anay nametraka fitoriana tamin'ny herinandro lasa mba andraisan'ny fitsarana an'izay formalisation, an'izay filazana hoe very tamin'ny andro ny 19 novembre 2014 ny fizakana zom-pirenena ny Andry Rajoelina. Raha tsy manao an'izay ny fitsarana, dia manao ny atao hoe déni de justice. Raha mitady zavatra hafa ny fitsarana ilaza hoe a tsy mahefa hitsara izahay fa haute cour de justice, dia manao déni de justice, satria amin'ny maha olon-tsotra an'Andriamatoa Andry Rajoelina no amin'ny maha olon-tsotra an'Andriamatoa Andry Rajoelina no nametrahany candidature, ary eo amin'iny fametrahana candidature iny no tokony nijerena ny zom-pirenena malagasy na ny zom-pirenena vahiny izay ananany. Ka raha tsy manana ny zom-pirenena malagasy akory izy, dia teo izany izy amin'ny maha olon-tsotra azy dia tsy voaray ny candidature-ny. Ka averina any izany ny débat zao, fa tsy eo amin'le hoe izy mandritry ny fotoana na filoham-pirenena anazy izy nametraka candidature. Azonareo ve izany? Indrindra indrindra ho an'ireo mpanohana fitondrana bontolo no ametrahako an'ilay fanontaniana: azonareo ve izany? An'ireo mpitsara izay mandray an'io dossier io no ametrahako ny fanontaniana hoe azonareo ve izany? Ianareo milaza fa tsy mahefa hitsara an'io ny fitsarana ambaratonga voalohany, dia azavaiko fa ny andrasana amin'ny parquet du tribunal dia ny fampiharana ny article 66 et suivant ny code de nationalité. Izany hoe rehefa mahita ny parquet izay voalaza, izay saisi tamin'ny fitoriana izay napetrakay dia tokony izy alohany anokafany enquête, tokony alohany anokafany enquête na makaiza na makaiza, dia manao ino moa ty, soulever question préjudicielle. Izany atao hoe question préjudicielle zany dia fanontaniana exception mila valiana eo no eo, apetraka eny amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany zany raha ity voalazan'ny lalàna ty. Ka izany question préjudicielle sur la nationalité ou l'extranéité du mise en cause, zany hoe de Andry Rajoelina zay dia anjarany procureur de la République manao an'izany. Raha ozy izy ny article 42 72: le procureur de la République a seule qualité pour intenter contre tout individu une action dont l'objet principal et direct est d'établir si le défendeur ou n'a pas la nationalité malgache. Raha vadiko amin'ny teny gasy io dia hoe ny procureur de la République no afaka manao an'izany action hijerena hoe mizaka sa tsy mizaka ny zom-pirenena malagasy zany ny olona anankiray. Fa manampy izay hoe sans préjudice du droit qui appartient à tout intéressé d'intervenir à l'action ou de contester, conformément à l'article 61, la validité d'une déclaration enregistrée. Fa afaka ihany koa dika hoe sans préjudice, fa afaka ihany koa izay olona intéressé, izay manana intérêt amin'izany, anao ino mo intervenant amin'io action izay tokony ataon'ny procureur de la République io. Rehefa tsy manao an'izay, tompoko, ny. Procureur ao Antananarivo dia manao déni de justice izy izany. Tsy afaka hiteny izy hoe ok aloha izahay hiandry ny haute cour de justice izay fantatsika fa tsy miasa mihitsy ary anarany fotsiny ary vongan-dia teo fotsiny fa tsy misy mihitsy dossier nandeha tany amin'ny haute cour de justice amintsika miteny izao. Faharoa manaraka an'izany, olon-tsotra ity resahana ity. Ka tsy maintsy aloha izany eny amin'ny tribunal tsotra no andehanan'ny raharaha. Rehefa tonga eny amin'ny tribunaly ny raharaha dia anjaran'ny procureur ny mandeha indray mi-saisir ny tribunal civil milaza hoe mangataka izahay ao amin'ny ramatoa président tribunal civil ilazana na eny na tsia manana nationalité malagasy ve ity olona ity. Izahay izay nitory koa dia afaka manampy manao intervention volontaire amin'izany action ny parquet izany, milaza hoe izay koa dia mila mahafantatra manana sa tsy manana nationalité malgache io ary mangataka izahay ho lazaina ao ampiharina aminy ny article 42. Ny anton'izany dia satria tsy afaka ny handà ny fitsarana tsy hamaly ny dossier izay alefa eny aminy. Voalohany aloha voalaza fa manana obligation izy ny hamaly izay fitoriana eny fa tsy afaka hoe ho tazominy fotsiny eo na ho classé-ny sans suite eo fa raha manao an'izay izy dia déni de justice ny anarany. Faharoa, hiditra amin'ny petit 2 tsika, la formalisation de la perte de nationalité malgache. La formalisation de la perte de nationalité malgache pourrait être rendue nécessaire pour diverses formalités administratives et judiciaires pour prouver que telle personne ne remplit pas les conditions exigées par la loi d'être de nationalité malgache, par exemple pour occuper certaines fonctions publiques ou pour être électeur ou éligible. Io zany le nresahantsika teo. L'économie générale des dispositions légales consacrées au contentieux de la nationalité, au même titre que pour la perte de la nationalité, est précisée dans l'exposé de motifs de l'ordonnance 60 064 du 22 juillet 1960. Voalaza ao amin'ny ordonnance io fa dia le contentieux de la nationalité est dévolu aux seuls tribunaux de première instance et à leur section. Article 66 à 69 du Code de nationalité. La formalisation de la nationalité malgache sur la base de l'article 42 du Code de nationalité peut donc emprunter deux voies, selon qu'il s'agisse d'une voie d'action sur la contestation de la nationalité ou voie d'exception de contestation de nationalité au niveau du juge de l'élection. Voalohany indrindra, misy lalana anankiroa zany io, na le lalana voalohany action sur contestation de la nationalité na ny voie d'exception hoe contestation de la nationalité au niveau du juge de l'élection na ny cour électorale. Ao amin'le voalohany, 1.1. La contestation de la nationalité malgache par voie d'action sur la base de l'article 42. Il peut s'agir d'abord d'une action de contestation de la nationalité malgache d'un électeur pour que celui-ci perde la qualité d'électeur et le droit d'être éligible. Zay zany raha ohatra hoe ilaza ianao io olo io tompoko tsy manana ny nationalité malagasy ary tsy tokony hilatsaka izy ary tsy tokony afaka hifidy koa, dia zay ny contestation voalohany izany dia action contestation zany hoe mitory ianao ary izay no anatin'ny ataonao hoe fitoriana. Ao amin'ny faharoa indray dia 1.2. Il peut s'agir de la saisie de la juridiction compétente par voie d'exception, c'est-à-dire par action préjudicielle au niveau du juge incompétent pour trancher une question de nationalité, un juge pénal par exemple, lequel sursoit à statuer et renvoie devant le juge de la question de la nationalité. Ito zany le lazainay hoe. Nalefa teny amin'ny tribunal correctionnel ny fitoriana. Tsy afaka milaza izany fahaverezana zom-pirenena zany nefa ny juge pénal, satria tsy izay akory no fitoriana napetraka taminy, fa hoe trahison, espionnage, atteinte à la sûreté de l'État, faux usage de faux. Ao zany mipetraka le exception préjudicielle mikasika an'le nationalité, izay tsy afaka hoe ry zareo no andeha hamaly an'izay exception zay, fa tsy maintsy izy mandeha miantso ny juge ny civil mba hanapaka mikasika an'izay exception préjudicielle zay. De io zany le hoe mitsahatra aloha, miato kely aloha zany ny action pénale correctionnelle, ny enquête, fa mamaly an'izay ny mpitsara. Raha tsy manao an'izay zany ny parquet sy ny mpitsara, de manao déni de justice. Dans l'un ou l'autre cas, la juridiction compétente pour statuer sur la question de nationalité, dans le cas d'espèce, sur la perte de nationalité du Malgache majeur ayant acquis volontairement une nationalité étrangère, est le tribunal de première instance du lieu de domicile du titulaire de la nationalité malgache contestée, saisi directement ou sur renvoi de la juridiction saisie en vue d'une action préjudicielle. Izay ny voalaza ny article 66 à 69 sy ny article 70 à 78 eo zany. Tsika te hiditra amin'izay hoe ahoana tsara moa zany no fandehan'izay action zay. Article 66 à 68 de milaza, à 69 de milaza: le tribunal de première instance ou la section seul compétent à charge d'appel pour connaître des contestations sur la nationalité. 67. Celle-ci constitue avant toute juridiction une question préjudicielle qui oblige le juge à surseoir à statuer jusqu'à ce que la question ait été tranchée selon la procédure réglée par les articles 70 et suivants. L'exception de nationalité malgache et l'exception d'extranéité sont d'ordre public. Elles doivent être soulevées d'office par le juge. Article 68. Si l'exception de nationalité ou d'extranéité est soulevée devant une juridiction répressive, celle-ci doit renvoyer à se pourvoir dans les 2 mois devant le tribunal civil compétent, soit la partie qui invoque l'exception, soit le ministère public dans le cas où l'intéressé titulaire d'un certificat de nationalité malgache, conformément à article 87 et 89. Izay no voalaza amin'iny. Misy resaka procédure ato hoe le tribunal est saisi par voie d'assignation. Tout individu peut intenter devant le tribunal civil une action dont l'objet principal et direct est de faire juger qui a ou qui n'a pas la nationalité malgache. Il doit assigner le procureur de la République. Dia procureur de la République peut intenter toute action sans préjudice du droit qui appartient à tout intéressé à intervenir à l'action. Art 73, le procureur est tenu d'agir s'il en est requis par une administration publique ou par une tierce personne ayant soulevé l'exception de nationalité. Io zany le izy hoe le procureur est tenu d'agir s'il en est requis par une administration publique ou par une tierce personne. Raha ohatra zany saisi ny procureur, dia tsy maintsy manao ny asany izy, tsy afaka hoe za tsy hanao fa zay tsy compétent. Le tiers requérant doit être mis en cause et sauf s'il obtient assistance judiciaire, fournir caution, payer les frais. Zany pitsopitsony. Lorsque l'État est partie principale devant le tribunal civil, il ne peut être représenté que par le procureur de la République. En toute hypothèse, le tribunal ne peut statuer qu'au vu de ses conclusions écrites. Dans toutes ces instances qui ont pour objet, à titre principal ou titre incident, une copie de l'assignation ou de la requête est déposée au ministère de la Justice. Toute demande à laquelle n'est pas jointe cette justification est irrecevable. Nanana. Toutes les décisions définitives rendues en matière de nationalité ont à l'égard de tous et par dérogation à l'article 1351 du Code civil l'autorité de la chose jugée. Manan-kery avy hatrany izany ny décision izay mivoaka amin'io resaka nationalité io. Izay zavatra izay iverenako hoe inona izany ny anjara andraikitry ny fitsarana ao anatin'iny, satria be dia be ny nanontany ary mbola betsaka manontany hoe inona moa izany ny antenainareo amin'io fitsarana io. Ny antenainay tompoko dia hoe raha mbola mieritreritra ny tenany ho fitsarana ihany ny fitsarana dia tokony hampihatra ny lalàna. Izay fampiharana lalàna izay fotsiny no angatahana sy antenaina amin'ny fitsarana. Fa raha ohatra izy ka hoe tsy hanao an'izay dia tsy hitako indray izany izay ho tenenina fa dia anjarantsika ny mieritreritra. Misy indray izany ato amin'ny point 2 ny action de contestation de la nationalité malgache devant le juge de l'élection sur la base de l'article 42 du code de nationalité. Afaka ihany koa izany, afaka ihany koa izany mitory eny anatrehan'ny juge des élections, juge de l'élection na ny tribunal électoral mikasika an'io action de contestation de la nationalité malagasy io ny olona iray, ka izao no voalaza: l'action de contestation de la nationalité malgache sur la base de l'article 42 du code de nationalité devant le juge de l'élection, c'est-à-dire par exemple le juge ou la juridiction qui examine la liste des candidats ou qui doit proclamer les résultats ou encore qui est saisi du contentieux électoral, peut constater la part de nationalité malgache si elle est demandée ou soulevée dans la requête ou le mémoire sur la base de production comme élément de preuve du décret d'acquisition volontaire de la nationalité étrangère du candidat dont la nationalité malgache est contestée. Le juge de l'élection any Madagascar, c'est la Haute Cour constitutionnelle pour l'élection du président de la République, doit même soulever d'office à tout moment de la procédure la perte de nationalité malgache par application de l'article 42 du code de nationalité, s'il est en possession des pièces justificatives et la condition de jouissance de la nationalité par tout candidat à cette élection et qui est d'ordre public. Izany hoe izay nolazaina teo izay hoe ny tsy maintsy anaovan'ny cour électorale izay ataon'ny HCC, ny HCC antsika ihany manao an'izany cour électorale zany, dia tsy maintsy izy misoulever d'office an'izay exception de nationalité ou d'exception d'extranéité any olona izay milatsaka hofidiana eo zay. Izay ilay nahatonga ny fanontaniana marobe tamintsika hoe fa ahoana moa zany no tsy nahitany ny HCC an'izany tamin'ny 2018? Tsy nitady izy ary tsy nikaroka izy fa eto zany zao dia mahafantatra ny rehetrarehetra, dia tsy manana excuse tsony izy ilazana fa tsy nafantatra, ary ny raharaha dia afaka hoentineny io moa le etsoko ary mbola etsoko ihany ireo ancien candidat tamin'ny 2018 tao anatin'ny collectif des 26 candidats izay nanao contestation an'iny élection iny ka nanao izay ampitsahatra an'izany élection zany noho ny hosoka izay nitranga. Afaka mametraka an'io fitoriana devant la cour électorale io isika, ary ny cour électorale ihany dia afaka mamaly izany. Tohizako ihany ny famakiko an'ity aza taratasin'ny GCICC ty. Mijery lera ihany aho satria tsy ataontsika lavabe fa manjary tsy ampy ny méga anareo, dia afaka tohizantsika rahampitso ny ambiny. Il importe de souligner que selon l'article 35 alinéa 2 de l'ordonnance 2001 03 du 18 novembre portant loi organique relative à la Haute Cour constitutionnelle, la Haute Cour constitutionnelle, qui a la plénitude de juridiction, a compétence pour connaître de toute question ou exception opposée à l'occasion de la requête, mais sa décision relative à une question d'État ne lie pas les autres juridictions. Dikan'izay, ahoana ny fampiharana ny article 42 an'ny code de nationalité ho an'ny Andriamatoa Andry Rajoelina manoloana an'izay position an'ny HCC izay? Eto izany tsika dia miditra ao amin'ny partie 2 an'ity tolo-tsoratra izay nomen'ny GCICC ity. Discussion sur le cas du président de la République Andry Rajoelina. Les nombreux documents publiés sur les réseaux sociaux révèlent que le président Andry Nirina Rajoelina, né 30 mai 1974, donc étant majeur, a acquis sa nationalité par décret numéro 046/881 du 19 novembre 2014 portant acquisition de la nationalité française de Andry Nirina Rajoelina, publié dans le journal officiel de la République française du 21 novembre 2014. Justement, sur la base de l'application du principe posé par l'article 42 de la nationalité, du Code de nationalité, cette acquisition de la nationalité française, outre qu'elle suscite de vives controverses juridiques, provoque de sérieux questionnements auxquels il faut répondre sur le statut politique d'Andry Rajoelina dans l'immédiat et dans la perspective de sa candidature à la prochaine présidentielle. Izay izany no hitantsika ao anatin'ny petit a sy petit b. Eo amin'ny petit a, les controverses juridiques basées sur l'application du principe posé par l'article 42 du Code de nationalité de Andry Nirina provoquée par l'acquisition de la nationalité de Andry Nirina Rajoelina. Pour pouvoir résoudre avec clarté et en toute objectivité sans parti pris ces controverses juridiques sur l'applicabilité de l'article 42 du Code de nationalité, il convient de dépassionner le débat à l'exclusion d'attachement politique ou non au président Andry Nirina Rajoelina. Nous écartons d'emblée les arguments futiles fondés sur les travaux de développement qu'il a effectués ou justifiés par le fait qu'il est de père et de mère malgache pour refuser la part de sa nationalité, d'autant d'aucuns estiment surtout que l'article 42 du Code de nationalité est inapplicable au cas de président Andry Nirina Rajoelina car il est passé ou tombé en désuétude ou parce qu'un décret du gouvernement est nécessaire. Izany argument rehetrarehetra izany zany dia tsy mitombina hoe Malagasy ray sy reny izy, ny rany dia Malagasy izy, dia navita trano mora sy vary mora sy tany mora sy zavatra mora rehetrarehetra tao Madagasikara. Izany zany dia tsy miditra ao anatin'ny fampiharana ny lalàna, fa izany rehetrarehetra izany dia ataontsika hoe appréciation partisane. Ny filazana ihany koa fa tsy manan-kery intsony io lalàna io satria tsy nihatra dia tsy azo ekena, satria ny lalàna, tant que mbola tsy nisy lalàna hafa nanovana azy na lalàna hafa manala anazy, manao abrogation, dia mbola manan-kery foana. Io zany le lazaiko hoe est-ce que l'article 42 du Code de nationalité est-il dépassé dans le temps et de ce fait inapplicable? La réponse est formellement négative. Pour certains partisans du président Andry Nirina Rajoelina, incapables d'avancer de vrais raisonnements juridiques plus sérieux, l'article 42 du Code de nationalité, conçu depuis la première année de l'indépendance en 1960, est dépassé 60 ans après. Argument fallacieux izany. Mais pourquoi cette thèse insensée? Ne soutiennent-ils pas que toutes les autres dispositions de cette ordonnance sont également dépassées? Raha dépassé ny article 42, dia tokony le code ray manontolo zany dépassé daholo. Maninona no hoe ny article 42 ihany? Hanao similitude amin'izany tsika, dia nahoana no noraisin'ny fanjakana ny ordonnance 60082 du 13 août 1960 relative aux réunions publiques et aux manifestations sur la voie publique, qui subordonne la réunion publique et les manifestations sur la voie publique à l'autorisation du préfet ou du chef district? Dia lazaina fa tsy applicable intsony ny code de nationalité, nefa ny ordonnance anakanana ny mpanohitra tsy hidina eny an-dalambe io lazaina fa hoe mbola applicable, nefa ny ordonnance 60082 io dia mandeha contraire aux dispositions du Pacte international relatif aux droits civils et politiques izay nosoniavina tamin'ny 23 juin 70. Eo zany tsika dia manontany hoe rehefa inona manan-kery le lalàna, rehefa inona tsy manan-kery dia mila ovana fa lazaina fa désuète. Eo amin'izay zany. En reconnaissant l'acquisition de la nationalité française par Andry Nirina Rajoelina, l'article 42 serait tombé en désuétude, hoy izy Idealson, donc inapplicable en 2023 pour avoir pas été appliqué depuis son entrée en vigueur. Dia eo zany tsika miteny. Hoe tsika, hoy izy ny filazan'ny zareo GCICE: "Nous n'avons pas les moyens de vérifier la véracité de cette affirmation sur l'inapplication de l'article 42, mais si telle est la réalité, est-ce une raison juridique fondée pour en tirer la conclusion de la désuétude? Si cet article 42 n'aurait pas été appliqué, c'est parce qu'il n'a jamais été soulevé auprès d'une juridiction compétente ou parce que celle-ci n'a jamais été informée en cours de procédure de l'acquisition volontaire d'une nationalité étrangère par un Malgache majeur." Izany hoe tsy hoe tombé en désuétude, tsy manan-kery intsony, tsy miasa intsony io lalàna io, fa fotsiny tsy nisy olona nisian'ny cas ohatr'izao ka hoe nisiana contestation nationale sy internationale ny maha-gasy anazy, satria izy nilatsaka ho fidiana ny repoblika, président ny repoblika tamin'ny 2018. Averina ato amin'ity texte ity, dia milaza izy hoe: "À l'attention des non-juristes, pour la bonne intelligence de la problématique, il n'est pas sans intérêt de rappeler de manière élémentaire ce qui est enseigné dès la première année de licence dans l'introduction à l'étude de droit et une fois voté, promulgué, publié, les lois s'appliquent sans limite de temps et en vocation de s'appliquer en pratique, elles peuvent être abrogées un jour expressément ou tacitement, mais tant qu'elles ne le sont pas, elles demeurent en vigueur." Tiana tenenina eo zany dia manomboka any amin'ny première année de droit, dia io ny principe ianarany ny juriste rehetrarehetra hoe toutes les lois, une fois votées, promulguées, publiées, s'appliquent sans limite dans le temps et ont vocation de s'appliquer et ne peuvent être abrogées un jour que expressément. Tant qu'elles ne le sont pas, elles demeurent en vigueur. Mila abrogé ny lalàna ray zay vao hoe tsy miasa intsony, fa tsy hoe aa ela be hoe tsy niasa ary zao le izy zany tokony ampiasaina amin'ny Andry Rajoelina, dia aleo le izy ho asorina. Tsy azo atao zany. La force obligatoire de la loi est donc normalement permanente. Cependant, il existe des lois édictées pour une durée indéterminée, comme en matière fiscale. Ces lois ne sont pas destinées à ne s'appliquer. que pendant une période donnée et donc anéanti à l'arrivée de l'échéance fixée. Le loi de finance zao ohatran'izany. De ny ankoatran'ireo, en dehors de ces cas, le principe est qu'une loi ne cesse de s'appliquer que par son abrogation, qui a pour effet de l'anéantir pour l'avenir. Zany hoe raha manao abrogation an'io article 42 io zany ny fanjakana am'izao hoe ndao ranga io asorina any fa manelingelina, de miatra any amin'ny avenir le izy, fa tsy miatra kosa rétroactivement ka hoe hiatra any aoriana dia anakerindray ny fitondrany Andry Rajoelina. Tsy rétroactif io lalàna io fa mandeha, ina moa ty, mandeha mandroso foana. Dikan'izay ny eo amin'le cas-ny Andriamatoa Andry Rajoelina au moment 2018, mila tsika mila fantatsika hoe nahazo ny latsaka ve izy sa tsy nahazo ny latsaka, malagasy ve izy sa tsy malagasy tamin'io fotoana io. Farany, manan-kery izany io lalàna io ary tsy en désuétude. Hiverina ato amin'ny fanontaniana isika. Le décret du gouvernement est-il nécessaire pour autoriser Andry Nirina Rajoelina à perdre la nationalité malagasy? La réponse est négatif, hoy izy ny GCICC. Inona ny antony? L'article 42 du Code de nationalité vetivety an. Averina kely hoe ao amin'ny Code de nationalité, rappel des domaines d'intervention d'un décret du gouvernement. Eto izany dia ho tanisain-dry zareo GCICC ireo cas voalazan'ny Code de nationalité hoe mila an'izay décret du gouvernement izay. Mahatonga ahy miezaka manazava aminareo amin'ny teny gasy sy amin'ny teny frantsay an'ity zavatra ity dia important be mihitsiny mba hatokisantsika fa ny démarche ataonay tompoko dia démarche tokony hi-aboutir ary tokony handresy. Fa matoa io tsy mandresy dia satria ny fitsarana no manao déni de justice. Fa hatreto dia manazava ilay izy, manazava ny lalàna ireto mpahay manam-pahaizana ireto ary izahay miezaka manazava ny zavatra teneny amin'ny teny gasy. Ato izany dia miteny hoe l'autorisation de perte de la nationalité malgache par degré du gouvernement est prévue pour les articles pour les cas énumérés, énumérés aux articles 49, 43 à 49 du Code de nationalité, à l'exclusion du cas de l'article 42. Les cas prévus aux articles 43 et 49, conformément aux dispositions de l'article 55. Les décrets déclarant qu'un individu a perdu la nationalité sont publiés au journal officiel de la République de Madagascar. Ny article 43 voalohany hoe ireto mila mangataka autorisation ary ireto tsy mila mangataka. Ireo tsy mila mangataka izany dia tsy mila décret, tsy mila autorisation. Ny article 45, ny article 47 ary ny article 49. Ireo izany no mila décret de autorisation na constatation de perte de nationalité. Ny ankoatran'izay tsy voalaza ny lalàna ary tsy mila an'izay autorisation, tsy mila an'izay décret izay. Izay no tiako hoentina aminareo androany dia rahampitso tohizantsika ny fanazavana an'io article 55 izay toy an'io article 53 izay notononina teo io ary dia ho alefantsika io efa nizaraiko eo amin'ireo koa moa izany ny ireo taratasy misokatra io dia afaka mamaky izay mazoto mamaky an'izany. Za manokana dia manainga anareo hamaky an'ilay izy fa mora vakiana kely, tsy dia tena hoe mavesatra be. Zavatra 19 pages fotsiny io fa tsy 400 pages. Tsika gasy manko tsy tia manoratra nefa na nareo ara mety mba ho faly mamaky an'io. Vetivety kely fotsiny ny hamakiana an'io, za manazava an'le izy eto sady amin'ny teny gasy amin'ny teny frantsay no manazava an'le cas no ohatran'ny hoe ela, fa vetivety kely ny mamaky an'io satria tsy mavesatra be ny page ary aéré tsara le izy. Izay zany ny fotoanantsika androany fa mametraka ny veloma mandra-pihaona ho antsika, dia rahampitso indray ny fotoanantsika anomezako anareo ny toy an'ity taratasiny GICC ity. Zay zany fa mamerina ihany koa ny fisaorana ho antsika rehetrarehetra izay manaraka hatrany, izay tonga marobe tamin'ny asabotsy lasa teo, izay nahitana ho ireo association marobe izay tonga tao anatin'ny fety izay nataontsika. Ary aminay ny fahatongavana amin'ireny fety ataon'ny mpanohitra reny dia fampisehoana fa miray fo ary manohana ny position ny mpanohitra ianareo. Anisan'izany ny mpikarakara voalohany indrindra aloha, ireo namako anatin'ny ADM. Isaorako indrindra ny asa ny toto na fotsy nandro na masaka ny karakara nandamina na nanao, dia tsy mora raha ny fandaminana an'ireo olona be dia be izay tsy nanao réservation na nanao réservation, ny fandaminana ny sakafo sy ny pitsopitsony rehetrarehetra, dia isaorana ho antsika. Ireo association izay mpikambana ao anatin'ny RMDM Diaspora ihany koa, misy an'izany ny Tima Frantsa, ny Hery Vaovao Frantsa, ny TNT, ny ADM mazava ho azy izay mpikambana ao. Misy ihany koa ireo izay mpikambana amina association na antoko hafa izay mampiseho ihany koa fa te hanohitra an'ity fitondrana ity zareo, ka dia miara miray fo aminay aty amin'ny diaspora, RMDM Diaspora. Anisan'izany ny mpikambana ao anatin'ny Apogenie, ny mpikambana ao anatin'ny sasany ao amin'ny Miavatoro, misy amin'izany koa ny mpikambana ao anatin'ny TGV izay mahagaga fa efa manomboka miala tsikelikely ao anatin'ny TGV zany ireo mpanorina tany aloha indrindra izay tsy mankasitraka ny fomba nitondran'i Andry Rajoelina an'izany parti TGV zany sy izany ataony amin'izao zany, dia nifampidinika taminay teo ireo olo ireo nilaza fa izy zareo dia efa miala tanteraka amin'izany parti nisy an'zareo taloha izany satria tsy mankasitraka ny fanimbana ny firenena izay atao. Izany tsy midika fa nivadika na nivadika palitao na mamitaka ny RMDM Diaspora, fa mbola averiko ihany, ny RMDM Diaspora izay tarihiko dia plateforme ivondronan'ny mpanohitra rehetra, mitovy amin'ny RMDM any Madagasikara, mitovy amin'ny G5, mitovy amin'ny vondrona Panorama, ary mivondrona ao daholo izay mpanohitra, ary mbola miantso ireo olona na vondron'olona na association izay hiditra ao anatin'izany vondron'ny mpanohitra na ny plateforme de l'opposition RMDM Diaspora aty ivelany izany mba hiaraka aminay, satria ny mitabe tsy lany mamba ary ny akangamaro tsy vakin'amboa. Mila mitambatra ray tsika, mila miray feo tsika, miaraka aloha manao izay hiverenan'ny tany tan-dalàna ao Madagasikara ka handraisan'ny fitsarana ny andraikitrany, ary avy eo isika manadio an'izany sehatra anaovana fifidianana izany, dia avy eo samy milatsaka izay te hilatsaka, tsy misy hoe hanao candidat unique na hanohana an'izao na hanohana an'izao, fa dia miara manadio aloha, dia miara mametraka rafitra vaovao atokisan'ny rehetra, dia avy eo mifidy izay candidat tiany ny vahoaka. Izay ara fa mametraka ny veloma mandra-pihaona ho antsika rehetra, dia rahampitso indray ny fotoanantsika. Mandra-pihaona tompoko.